backstage. Si et un pan account et omni Sky1 Radio FM 87 800. Isa kan sabout am Siv Majen. Tak ni mazatra rojo de naval zay no ao anatin'ny fanetanana ity mirahiny ity ao anatin'ny fandarana backstage akatoky ny fetin'ny Krismasy 1920 hitantsika amin'izao fa dia manambahiny ny fandarana andeha ho raisintsika izy melohan' izay nefa tonga dia angataka hira avy hatrany amin'ny tarika mazokatra izay. Ehe, izay ny hira voalohany nerana tamin'ny mpiaino sy ny mpijery aloha tamin'ity maraina ity rojo mety efa somokotra ihany ny any an-tokantrano amin'izao akatoky ny fety izao a, mety efa mandeha ny fikarakarana maro samihafa no sady mijery ny fandarana backstage izy avy hatrany angamba tonga dia hidirantsika hoe izavy a reto mpikambana ao amin'ny mazo quatre izay ho raisintsika atao anatin'ny fandaran'izao. Miarabanareo efatra amin'ny rahalahy
Dia tamra la mozy nitongy eto fan masikata raha nafalatsika azy bola mihoatra an'izay. Dia ao ry Shaidi a, izay tsy amin'ny feolafy kika ma mifiantso anazy a, kianina tsisy fihinana amintsika intsony a, bibaka sy inga titan. Manahoana nareo avy amin'ny tsara araka ny teniko teo a, dia mba tonga dia idiratsika angamba ny resaka hoe masikata raha mihitsy hoe tao amin'ny tarika masikata raha. Ahitana tare somary miova foana ihany hatrany amin'ny roa amby sivifolo andrapahatonga ny enina amby folo sy roa arivo. Misy hoe teknika sa antony ve no mahatonga an'izay misy fidirana sivoana foana izay ao amin'ny tarika? Ia, voalohany indrindra aloha faly miarabany mpanaraka tsy tapaka ny backstage a. Tsara be ilay fanontaniana satria misy mametra-panontaniana mihitsy ho any a, manontany tena hoe fa ahoana ary ilay masikata raha ozy izy to lasa tsy ao tsony ilay endrika taloha na lalàna an'ilay tarika. Ny tena marina zany a, ao foany ireny satria ireny ny fototra zany, lita, réaliser, tins, ao daholo ireny ry be mambola atao anatiny daholo zany. Ireo zany ny tena nikolokolo sy namorona an'ilay tarika ary namolavola anazy fa izahay a natsona taty aoriana anampy satria efa somary melehibe ihany ny tao anatin'ny tarika zany. Dia tonga moa izay nitondra ny anjara brikina akeo a, dia ohatraohatr'izay ilay fandehany. Fa rehefa misy ny concert dia eo foana ry zareo miaraka manao concert miaraka aminay eo, mifanampinampy eo foana zany. Vadika kely eto amin'ny bibaka, tamin'ny taona firy marina ny tena nanombohany sy nisy ny tarika masikatra? Ya, mbola mamerina fiarabanany Navala sy Rojo miarabany mpanaraka ny fandarana. Ny tarika masikatra zany a, tany amin'ny roa amby sivifolo tany zany ry lerony, lerony zokobe anay zany, lerony efa tany Tuliara tany ry lerony no namoronana azy, nitoerana namoronana azy. Dia somary azavaiko kely satria androna 24 desambra ohatra zao misy le fety zany a, efa nanao korokoropo zany zalahy zany tendritendry ny ambony tamboho dia ambony sasakalina ry lerony. Dia variana ny revirevy tamin'ny gitara zay vao andeha ho any am-piangonana. Tonga tany am-piangonana nefa efa nanidy varavara ny mopera hoe efa tapitra fa efa krismasy. Dia teo natonga ny lerony andao ranga forona ranga ty tariky ity, dia tozaka hoe magy e, maky fa efatra zany hoe tsy nahita an' Jesosy fa le magy anakitelo manko nino nahita nahita fa le fa efatra efa tapitra fa tsy natratra an'le efa teo Jesosy efa nitomboana vao hita. Zay indrindra ny tiana hivoaka ho anatin'ny fandaharana hoe tsy nataovitao foana akory matonony hoe masikatra no alaina anao fandaharana amin'ity androny faefatra amby roapolo volana desambra itya, fa mifandraika mihitsy amin'ilay anarana hoentin'ny tarika hoe magy efatra na masikatra moa zany. Inona ny iratsika manaraka aloha? Magy faefatra ilay izy. Magy faefatra. Zay ny tena izy fa natao hoe masikatra. Masikatra vo. Tranareo aloha e, misaotra anareo mihitsy fa tena tsingery taona ny tarika mihitsy zao ny tena marina. Tsingery taona mihitsy. Efa nisy mpanaraka anareo anie tao, dia efa nisy nan'olontsaina koa izay hoe raha haka vahininareo a, dia ny masikata raha ataovy izay azahoana azy. Ny hiratsika manaraka indray ary kenina, ianao zao ny eo ambonin'ny vatamaro afihitsika ao. Tonga dia alao foazana ny taloha satria tamin'ny hira nafantarana ny tarika ary anisany nataony voalohany ihany ity, fa azony zalahy masikata raha hatramin'izay a, dia hovetesinay ary. Afatra. Ianao andaro ny tanana ny any, indraniko andanga amin'ny androany. Nahitanao izy ka manontany, d'aza taonao fantany hoe mbola tsy afaka antsaiko eny sy mihitsy fotoana ampamaivana fa sy anembonako azy. Lazao azy kanefa fa mbionona ono ny fo, tsisy tsaroana de ny anaranao. Lazao azy kanefa fa mbionona sy tsaroana de ny anaranao. Raha manafatranao izy azadino, fizany any mety mba ampiononazy. Tsy maintsy tomany izy kapangino, nefa aza taona fantany hoe
Tsara moa ny manamarika ihany ny mpiaino sy ny mpijery fa mbola ny zavatra natao zalahy reto a dia somary mbola reradreraka ihany nefa ary ti temps ihany koa tsy miala aloha ery amin'ny fitendrena gloom ery fa dia mandrangotra hatrany ihany manao an'izay azo atao. Mivadika kely atao milaharika ihany na za ve ny elany tsy nahita ny lasa hoe elahy mihitsy ny lasa nyngeza be tampoka teo a, so dia mba misy fiatraika an'izao eo amin'ny sehatry ny fihirana ny feo indrindra indrindra. Tena marina mihitsy ka. Le izy misy fiatraika any kely satria ny zavatra hitako aloha somary lasa tady ho sepotsepotra kely zay a, de zay ny mila asiana fiverana kely e. Ohatra hoe inona zany, inona mivaaolana zao elana kely amin'izay? Miverina miazakazaka kely e, mikotrana kely zany, mikotrana kely zany hoe nareo bebe ihany lay zavatra nitaterana tamin'ity taona 1920 madivy farany ity a, raha tsy teny fotsiny hoe nitorinena taonareo tamin'iny faritra Mahazonambositra Fianarantsoa Antsirabe, nanahoana ahoana fandehan'ny tournée vitanareo? Tena nahafinaritra ary tena fandraisan'ny olona zany tena nakotrokotroka be mihitsy. Tsy nanampo zay de tena tsy hitantsony zay lazaina fa tena faly, samy faly ozy le fitenenina ozy le araky le hiranay ihany io zany hoe samy faly. Tia mandray roka ve le olona any amin'ny faritra ohatra ny reny? Tena tia, tena tsy nampozina mihitsy fa tena mpitiavana be no nandraisany antsika tany. Zany hoe raha niala teto zany nareo kena de tao Antsirabe aloha? Tao Antsirabe de ny Azona Ambositra, Ambositra de Fianarantsoa. Fianarantsoa moa zany nataonay voalohany efa tany amin'ny janvier tany, tany hoany amin'ny loloha taona tany e, lohan'ny taona. Ary ny fahitanareo azy le hoe tety faritra hita ihany ve le ohatra hoe publika ao Antsirabe ve zao ohatra zao a mitovy any Memanatsimo any sa hoe ohatra hoe nao Antsirabe sipakely mibezabezaka kokoa ve de tilehara ve somary ohatra hoe efa nahazo azo taona kokoa sa hoe hitanareo hoe eto sy amy eto sy eto daholo ihany le olona tena mpakafy an'le Mahazokatra? Izy aloha hita sirotra mihitsiny e. De raiko manokana aloha Antsirabe satria Antsirabe a efa hatramin'izay ny foronany tarika ka hatramin'izao de efa nakafy ny tarika Mahazokatra foana. De Fianarantsoa koa ohatrohatr'izay ihany. Fa teo Ambositra somary mbola kizikizy daholo ny eo, ny tanàna koa moa somary kelikely. De tsy fanomezatsiny iny fa le bebe no tena vitsivitsy zany e. Efa mpakafy moa de mpakafy foana. De mpakafy foana. Bibaka, raha ohatra hoe eritreretina eto mbola ito izay fiteteza paritra izay amin'io taona vaovao io sa? Ie, satria izay moa zany anomboka araka ilay teo hoe Antsirabe nandeha somary ny any Atsimo kely. De efa nandeha koa izay Moramanga, nanomboka Moramanga Tamatavy sy ohatra izany a. Fa Ambatondrazaka iny de mbola ito kely zany ny amin'ny heritaona alohan'le anomananay an'le fa 20e anniversaire ao Antsamantra de manohy kely zay ho any Majunga sy manodinodina Azonandrefana sy ny faritra avaratra periferika kely manodidina ny tanàna zany e. Asiovazo rangaha aloha de hotohizana indray ara ny resaka avy eo a. Inona indray izy ity keny? Efa foazana ihany taloha de aloha foazana ihany aloha. Taheroary? Taratasy farana le izy. Taheroary? Thank you.
Ngina tramiza ireri life ti adiru nao sahadini taru Nyandri ane usau andraya vyaminau taratasirai ampiunu efa nambarany kena ihany moa tany Pendoana hoe tsy hoe miovaova kory ny mpiambana ao anatin'ny tarika mazikatra fa misy ireo mpamelona dia
aoriana moa zany reo zokibe le mpamorona mihitsy zany a ny ao aloha ao. Anisan'izany zao Sedi, ianao zao Sedi a nanomboka tamin'ny taona firo no hoe tao anatin'ny Masikatra ary nandray anty toerana hoe manao feo lavitra sy mitendry ao anatin'ny tariky ity. Ia, zay moa zany vao manao ny araba dia miaraba ihanyko foana, miaraba foana ihany ny tiako tenenina angamba ny tsy de tena hoe nanomboka tamin'ny taona efa ela. Fa nisy fotoana izay nanomboka tamin'ny ity tournée ity taona ity. Nisy fotoana izay tena nila mihitsy izany ny fifamenoan'ny feo. Dia amin'ny mampiralamy anala iny foana ao anaty mozika. Dia niezaka no mifameno a, dia miezaka no mifanohana. Fa mbola tsy dia tena ampy hoe taonany maro angamba ny arahako tamitra la raha ny ferahanay tao anatin'ny mozika dia tena efa ela no ny arahana. Satria ny fahafantarako azy tsy dia tena any miroaka ihany koa no misy anao indraindray amina gadona mozika satria hita any amin'ny loko hafa ianao amina mozika, sa tsy marina izay fijeriko izay? Tena marina mihitsy izay, fa izay ilay fifamenoana ao anatin'ny mozika sy ny mampirahalahy ihany koa ao anatin'ny mozika. Dia miezaka izay mifameno a, ary ilaina akory izany a, dia mba miaraka eny, mba miaraka miaraka mifanohana any anaty mozika. Dia ataoko hoe tao anatin'ity taona tournée taona tamin'ity taona ity ny arahako 2016 ny arahako tamitra. Ahenina ambin'ny folo sy roa arivo mihitsy zany vao hita tato Sedi. Dia faly mahafantatra anao zany ny mino koa fa ny anatin'ny fan club faly mandray anao hita kely amin'ny resaka ry samaritaka mantsy. Manahoana zao ry samaritaka mbola misy ve? Raha ohatra mbola misy ahoana ny fomba hoe hidiranao aminy a? Misy hetsika kely ve ataon'ny fan nandraindray miaraka aminareo? Iza ny namorona an'le anarana koa hoe samaritaka satria ohatrany mila misaritaditaka ve zany sa hoe ahoana le mila? Ya, le samaritaka aloha zany mbola misy e, mbola misy izy hatramin'izao, fa zay koa somary sahirakirana tamin'le tournée dia tsy de tena afaka nihona be. Zay koa elakitsiny zany ho an'ny fans club aloha zany hoe tena sao de mieritreritra nareo hoe aizanareo tsy hita fa mbola atao anatin'le fanomanana an'le tournée zay dia tsy afaka nihona, fa ny samaritaka mbola misy. I président arrive mbola mandehandeha any any izy, fa ohatrany mbola tsy eto an-toerana izy amin'izao zany, fa misy an'izay hoe monsieur Rive zay zany. Dia fantapatatra rehefa hoe misy firy ry zareo zao ao amin'izao amintsika amin'teny zao? Tena efa maromaro a, tena maromaro, tsy vo isaky tsony aloha fa maromaro satria mitombo isan'andro ilay izy zany. Dia monsieur Rive zany anatonony raha ohatra hoe maniry hiditra anatin'izany fikambana zany? Président arrive. Kena, izay zao efa te andre interprétation anankiray aloha anomezana tsiro kely mifandaharana amin'ity maraina ity a. Raha zao ianao vao tafaraka aminay ny mpieno a, ny mpijery mazava ho azy a, dia faly mandray anao mifandaharana backstage amin'ity andron'ny 24 décembre 2016 ity. Inona no ataontsika? Misy Eric Clapton avy eo, misy Scorpion avy eo? Ny andro moa fety dia tsy maintsy manomana zavatra maromaro ihany mitarika. Efa nampopozinay mihitsy hoe hitenynareo asiva interprétation. Dia ty vazo ity zany a, love of my life, izany tsy mahay an'izany moa, tsy zoviana amin'ny olona rehetra. Za miontana mihitsy. Fa ataontsika amin'le version originale mihitsy l'izy, le version Queen anaovantsika anazy zany. Dia ankafizo ary ezahako atao aloha fa tsy dia hoe manahoana. Ok. Bring it back
waved on me because you don't know what it means to me. Sotra dopoko. Ahoana ary kenina? Ahoana nahita ny lahy mahazokatra na famaty kely izy hoe nahita mahazokatra ny lahy azo ampatsihivina kely atao anatin'ny fandaharana ve izay? Tsy koa. Izay sy le ty moa zany atao anaty tarika anankiray nisy anay taloha. Tao anatin'ny tarika concert ho an'izay fananaraka nahatra amin'izay moa zany. De tena nahitandry le rony anay mitsamma moa zany. Ny antony a. Efa mpanaranaraka mavesatra foana koa izay taloha e, de le mivazovazo de fakahita fanaraka studio zany tena marina napatonga anay lasa hoe niaraka satria ry zalahy no teo alohanay niditra studio. De nandeha ny sera nanomboka teo? Azo ampatsihivina ve hoe kenina aloha le sela manao lida anay sa ahoana ny fandehan'le resaka tamin'izany? Zay mihitsy ka, tonga de zay mihitsy le taire manontenena any Elize na an'le izy moa zany. Elize sera Jesse no niteny hoe andao le sela mba ampio zay ozy izy fa Elion andeha ho any ampitan-dranomasina. De mazoto vela de ok aro a fa nanaika moa ny tarika nisy anah tamin'izany koa raha teo somary efa tsy de afakafaka daholo mibandy fa juste hoe nanalazy sisa. Zany hoe voaterin'le asa sy le adidy aman'andraikitra maro samihafa. Matetika mantsy eo ny tena olanareo mpanakanto amin'ny akapobeny zany. Akoatr'izay inona bibaka no zavatra hitanao mikasika n'ity kenin'ity a? Marina hoe efa niaraka hatramin'izay, zany hoe anao aloha zany tena akaikaika azo kokoa hatramin'izay raha oarina amin'ny Elize mba ahoana ny fahitany bibaka ny netalo. Eny, zay mitsama aloha zany mbola kely mbola nomboka nianatra mihitsy de efa niaraka e. De mbola kely de efa nirevoroka zay mitsama. Le re zany mifankahita zay mitsama hoe misy bateur zay anao izy le mpanjakamaly le re zany de nyona zay mitsama de avy eo tena ohatra n'ireny mitondra mpirahalahy ireny mihitsy zay mitsamy miaraka mijirika miaraka zany fiainanay zao zao nareo mirahalahy atao anatin'ny fandarana miara misolomaso de ohatrany hoe ny laibe foana zany fiarahanay mitsamy isy izy moa tsy de olona hoe mora tezitra zay lery izy tena olona tsotra tsy mba makalaky zay. Misy tantara ho ampatsihivoko azy rehefa avy eo. Samifaly foana. Samifaly foana. Resaky bibaka sikenina teo efa niondana mavesatra hatramin'izay. Mba hoe fanontaniana fotsiny zany ty ho anahy hoe ho anareo miondana mavesatra. Misy hoe minimum na code vestimentaire kely ve ohatra hoe mba ho anina olona rockers farafaratsiny hoe tsy maintsy manao mainty foana ve? Farafaratsiny tsy maintsy misy lacroix ve na hoe lava volo moa iny tsy pitsy rehetrarehetra? Arakaraka fa zay mitsamy mataloha aloha de ohatr'izay mihitsy tsy maintsy zay ndana ny cuir io.
Namamay biaro nitsizendanana ny Santiago. Dia ohatra izay ny filimbana misy anana kely zone rock zao dia izay. Be makiazy be ireny, mainty be maso. Ay, raha onona mahay fatsika kely atao amin'ny Titan. Titan koa no antsika nanaraka masikata raha tamin'izay a. Orin'ny tary somary efa tatioarina ihany raha tsy diso aho. Hoe mba meo histoara kely koa izay hoe ahoana ny fomba nidirana, iza ny nahita. Le izy rakenina, rakenina sy mpibaka efa mpiakaka amin'ny zalahy teo. Mpikama moa zaho koa nananandisy groupe taloha izay, limby izay groupe taloha. Dia zalahy koa efa mpijery mavesatra foana dia mifandray teny dia lasa miakaka. Firy taona izay? Efa tamin'ny 2013 tany angamba. Eny, mino izany. Mino foana moa izany ny mpanaraka sy ny mpankafiry rehetra fa tsy ho faty mihitsy mandrakizay izany tarika masikatra izany satria ny relevy tena misy foana ny relevy ary manataleta koa eto Gasikara be da be. Misy tantara ho ampatsehivoko anao kenina fa andao lohantsika anaraka hira ho entina andravahantsika ny fandarana ihany. Iny indray ty hira tolotrareo manaraka ity ho an'ny mpiaino sy mpijery aloha. Inona ny lohateniky? Sitsika masikatra ihany. Masikatra aloha. Mbola ao anatin'le tsy ahy ihany sa le efa masikatra mbakitihana kely indray le masikatra taty amin'le fotoananareo zandry kely na le aloko tihana kely mihitsy. Zay ary. Na manomboka maizina ny andro aleo aho ijano mety any eto anilanao eto aho mafana mpity tsafosafo sambatsambatrany e zay tiavinao fantatrao ihany fa tsy mba nanana tina toanao ane aho tianao ane lay tiko atrizay atrizao chao ni anamba fama sarpiawa ya no sanguinu lun kafi nan karariai leftiava kwanao doftiava njaz fanta chao ya Jesus, come in love.
aizina ny andro aleo aho ijano mety any aleo aho ijano mety any. Za ve ny tiroka sa ohatra mangoritsina be aty anatiko aty aso rojo aloha fa raha iza aloha zany a hoe mipasy aty anatiko ve le mozika. Eny tsara le mozika mazo katra. Misy hiranareo anankiraha izay le hoe atra iza nandahoa. Ty tantara kely anankiraha ampatsiahivoko anao ry kena mila fa mino a fa tsy ho tadidinao mihitsy izy ty. Ny tena marina misy zandriko anankiraha izay hoe parany ny anarany dia manambady an-jeny izy dia nidala ny tena kamany. Dia tamin'izay fotoan'izay a niaraka izy telo menadary eo dia nanana gitara ny tenako tamin'izay dia hoe tao ty ny gitara ny larina valina dia atytsika mba miarakaraka tsy naposiko tamin'io fa ikenina no antsoina ianaranay miralahy ny kle an'le hirana andao a dia raha tsy diso ohatra ny sibasiby zay ngamba ny fendohany izy iny tena tady sy mineur tena tady dia nampianariny kenina anah mihitsy zay hoe rehefa mitendrenyiny lahy dia zao ny clé d'origine aniny misaotra tompoko fampatsiahivana kely any ho anareo mpijery sy mpieno amin'ity maraina ity a dia efa tonga amin'ny fanomezany dada benoely fa dia mahazo katra zady no raisinareo any misy anareo rehetra any ndao arojo miverina kely any amin'ny tantara fony tsika satria zay moa fotsiny tena hoe groupy anankiray koa tany amin'ny taona roa arivo tany no nanomboka ny akatra sehatra voalohany tarika mazo katra ry titan sy ry kenna sy ry chedivy amin'izany hoe mba tao anatin'izany spectacle zany hoe mba nijery nanaraka sa tena nanaraka mihitsy zay satria mazo katra tamin'ny 2000 niaraka tamin'ny pazapain ay dia ho amin'ny taona manaraka zany nareo amin'ny 50 taona eo raha tsy diso aho karaha hoe 250 no ny folona mety katroka mihitsy mety misy hoe fiandrasanany hoe oa very elion rely tarmika sy ry zareo ray zafatinina nanona ny anarana farany teo iara iakatsehatra daholo ny mazo katra ray manontolo mihitsy amin'ny 50 taona e raha ny fieritreretana aloha zany e dia izay mihitsy zany no eritreretina io atao amin'io fa io zany miankina io koa zany le asa mandrarandro lerony tena lerony zany tsy mipetraka eto amin'ny tanàna mihitsy fa mivoaka any ivelany fa ny artista koa moa raha monitra le bebe dia any ivelany any foana manorom-ponenana mety hoagny koa ianareo mitsama zao ry fa hafa ihany gasikara e tsy foko gasikara dia amin'le 50 taona le izy 50 taona ny tarika fa tsy hoe fa tsy hoe 50 taona tendrenay akory fa nanomboka tany amin'leroanyzanyta dia fanomanana ny 50 taona zay amin'izao a dia hoe daholo ry lerony rehetrarehetra angatahana zany mba ho avy raha sitrapon'andriamanitra ny any ivelany elion sisa ny andrasanaaaeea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 e
Hoe manana hoana ny tena hoe ny ainany tsirairay an'izany fandahozana namany izany. Sady ao anatiny mbola tena laza ny tarika mihitsy ny lasa tampoka ny namana. Nisy mino fa tsy maintsy nisy moa izany ny hoe fehany tamin'ny tsirairay sy ny tamin'ny tarika. Fa mba tiany mpieno sy tiany ho fantatra hoe ahoana mba tena ny ainana an'izany. Na ny tarika ary nisy fiatoana roa taona mihitsy ny tamin'ny na lasa mika izany. Dia mazava ho azy hoe mangidy izany laozana namana izany. Surtout hoe efa niara-nifampitakosina hatramin'izay a. Dia ohatra ny hoe plante kely mihitsy ilay tarika izany aloha teo. Taty aoriana vao somary niezaka nisondrotra kely tsy kelikely teny ihany. Fanajana ho azy mitoy ny fiainana hoy ny fitenenana izay a, na ny fandaharana koa ary somary ohatran'ny plante kely izay tao anatin'ny fitenenany kenina azy makazitaka. Asio hira kely kenina dia mandeha indray ny resaka aloha avy eo miandry ihany koa ny olona satria maro be ny fangatahan'ny mpieno ato hoe asay vao ataony mazo katra ilay hira ohatra zao mazo katra dia izao alory zareo ihany nandahatra azy satria izany efa ambany io nisy fiomanina kely nataony reto tariky reto a alohany natongavany sy karany atao anatin'ny fandaharana backstage. Terrore. Terrore.
to vale ni ti tra quangamba so fode mi sa ma tua ti metti mai ta tu jamba e we fia dana na e fa ni lausa ni rere and it is a desire mai vana mi fai sacciare na ci sai quentinha dana. Valentit zei hè? Valentit. Farats dit zo even aan de markt en farapparan tonasi. Voelen is aan hier zijn? Even aan de markt. Aha. Zat hier even technisch aan het aan onze beurt snijden aan het aan zijn. Van die van hij mits te bolle cassette is aan zijn. Ja. Aan de markt en tonasi. Voelen mits aan. Kenna. Misfumba aan doen man om publiek. Zei even mij dat u een bunsen en ook krimus aan lezen. De assises kom van dan in pien, als hij voor veren kennen, als hij erin, de familie gaat om, als katra, loopt aan kikikia. Tumayan, zijn ze nu? Awonen, savate fayetam, ze weten wat in zadel kennen, bandram chili, en drink zeller de voets in het onaten van daarin. Awonen zijn er nog een zander. Oh, yay, yay! Out, sir. Fantanina van in pien is die we rovino, banzara, en nantan arriven seert. Am nitona fitombi folo ombrori voijadone. Tena aloa ti tente fona fa alo surprise lisa fa savatra lebebe no ataonay am nitona fitombi folo surori. Fantanina vanimpieny any izy ty sombijery a tonga dia sesinay misy ve ny album vaovao ihany koa misy ho avy amin'ny taona vaovao io tonga dia miaraka amin'ny concert mihitsy ny album. Mazava. Fety be mihitsy zany dimy amby roa fady amby roapolo taona io a. Nisy tady kely izay tamin'izany andro izany niaranihira tamin'ny zokobe anankiray kenina iriky raha nyfahalalako azy koa ohatra ny anisan'ny mpakafitsilatra koa ikenina misy mba hoe fiaraha-miasa kely ve ohatra na mba hoe iraray ara dia mba miara-manao miatsehatra zany nareo raha nyfahalalako azy ny aty mantsy iriky amin'izao tsika miteny zao a mba mety misy mba hoe afaka miandra an'izay ve manantena an'izay ve mipublika hoe mba izy zay tsy mampanantena aloha fa afaka atao daholo zany rehetrarehetra zany e miankina amin'ny fahafahan'ny tsiraray ihany koa io a dia azo atao daholo izy izy ateo
Ary azo asiana extrait-na hirany tselatra kely na dia couple ray fotsiny aza ve tena hitany tsy nomanina iny. Tsy maninona akory zany hoe tsy ataontsika olana zany fa manaraka manao misimisy a manaraka izay vadika kely atao amin'ny sedia tsy hoe sediny tsy mahay miteny akory a na hoe voangana loatra atao anatin'ny tarika ka sao dia tsy maharaka ny revina ny filinina. Ahoana fahitanao le revoroka ny zalahy? Ny revoroka tsara. Rehefa mozika amiko dia mahafinaritra. Tsara daholo. Anisan'ny tena zavatra mahafinaritra anahy ny resaka roka satria ohatrany hoe Ohatrany hoe manana envie kokoa anao hira mo anao ohatrany hoe aneo an'le mozika rehefa hoentina roka le revy mandeha zany. Be da be mihitsy miteny anao matetika hoe tena mahafinaritra be nareo manao R&B sao ohatra zany raha sadia fa fantatry ny olona nefa fa ny tena tiako koa zany roka zany. Tsy haiko koa na le rehefa le ferahana teny hatramin'izay no lasa mikorinina tamika za aloha dia neveriko hoe diso tarantsy ilahy e satria vitsivitsy any za mpanakanto milalao R&B zany nivadika aty amin'nyroka tsara ihany koa manamarika aminareo mpihaino sy mpijery fa isedi dia tonga ara-potoana zany hoe tonga mialohan'ny fotoana izy a ary dia nanam-potoana tsara zay kenina mifampiresahana ary dia hoe ahoana ny fahitan'ny olona any amin'ny faritra ny zany hoe fandraisan'ny mozika roka ary dia tena miresaka le ry rojo a satria dia tena nyvaliany tsara mihitsy hoe ah zoky be a tena tia roka le olona tsy napoziny araka le hoe le filinina mandeha foana ny tropical sy ny karazany hoe mahazatra ny olona any fa noho ny tonga ny roka tsy napoziny zareo hoe ay ve tena zanygadony zany zany tena andrasan'ny olona any amin'ny faritra any dia tsotra ihany ny teneniko hoe raha mbola eto ambonin'ny tany a tsy ho foananao zany mozika roka zany na hoaizy ianao na hoaizy fa ho noa ikenina ao anatin'le roka mantsy tena valabe an'ny roka sandrahaka be zany e fa ny mazokaty raha zany azo fehezina hoe ao anatina roka inona ny tena lalovina tonga dia fehezitsika ao anatiny hoe art roka fotsiny zany ny art roka taloha mantsy ry zalahy nanao soft roka zay mantsy dia nanomboka nisy anay a somary efa nyzefazefarana kely daholo mantsy la mozika tonga mahavesatry nareo zany le zandry le zandry le zoky zany somary softa ry zalahy somary art zay zany le izy vasika manaraka indray ary aloha kenina mandeha ihany ny fotoanatsika
I'm sure. And I know there'll be no more tears in heaven. Would you know? Coucou, quel on les refuse ni salon va ira naiman c'est facile. Natonken si titan te naf marta pemit. Timuzani fantan naitom ni backstage fonti javarti on ni titan. Nana wona ni lana nan diavna tungam sao ftine na guitara matian sao ni sfinara na natove sa sa misenjelum tata nan tana no. Leiz eva louva vande mekai mande intan. Tatape sukunai mamanai nyafandi atama manareo miteny gitara afandi fianakam safana zany fa miteny taolo miteny clavier miteny gitara ti musika taolo zany teny fianarana manokana natao sa hoe tsy teny ve ny fianarana fa mandala zany hoe tsy maintsy mianatra fa fianana fianarana e fa mandala YouTube zao amizao efa malalaka be na ka mavati tonga amizao tanjona sa mbola tsy zao ny tanjona fa mbola misy mbola tsy zao ny tanjona fa mbola lavitra be araka ny telo le raha namanara izay moa tsy namako moa izy Jimi Hendrix hoe eo ampafateo ampafatesana izy vao niteny hoe zahay vao mahay gitara ozy izy hoe zay ny teninao hoe tena fianarana foana moa zany fianarana foana ny fianana fa dia tonga avy amitanjony iriana titan a ambonimbony kokoa tsy hoe ambany masikata raha fa mbola ambonimbony kokoa sehatra hoe rasapirenena sanolo ohatra zany dia mba hoe ifierina kely atao amin'ny bibaka hoe misy fasarana kely ve ny nareo masikata raha hoe misy kotume kely sa hoe inona filazana zany lefa alohan'ny hiakatra sehatra rehefa efa hiakatra tsehatra tsy de misy hoe fa manana be fa ao anaty kolisy eo zay de efa misy misotro tambavy misy misotro dite misy misotro tsibeksa sami samy manana ny azy misy matorotoro misy mihinambary misy vary soloako misy enomboritra milamina be zay rehefa ao ambany io ka zay manko ti manao fiainana ohatra an'izay mihitsy zay zany rehefa alohan'ny hiakatra ve manala an'le zany hoe tsy disy ihany zany ny fijerin'ny ti ivelany no an'ny mpengalon'ny roka hoe anisan'ny bany tsy de mivaky loha zay ny rokersa tsy de manasarojavatra moa zany e tsy io zany arakarak'le olona aloha zany efa ianao koa zany rehefa aminay aloha zany e rehefa hoe hiakatra sehatra zany a mila mifalifaly mihitsy mivatana zany relax relax zary zay zalahy raha mety ohatra hoe efa adindray mbola misy miplestar le roa ny mbola bolina be miala an'le anina misy de aveo raha mivadika atao amikenina kely indray aminao manokana ahoana zay le ao ambadiky ny sehatra mihitsy zany lefa atao hoe ti minitra folo minitra eo eo tsy za mihitsy ara le tena mitarika place to ay ianao capitaine d'équipe mihitsy zany izy zany tena hoe esorona ny stress efa hoe rehefa anao zavatra hafa ny examen mantsy hoe ifantoka amin'iny ianao de anao zavatra fa hafa ny concert hoe rehefa ifantoka amin'iny ianao a de aleo lasena daholo mihitsy ny ao anatinao zany videna tanteraka zany iny a aleo misamuse mihitsy ny atao eo a de aleo manalazo mihitsy tsika ary ahoana ry madama sy ry mademoiselle kely be diaibe alana daholo koa reny zany aloha miala daholo aloha fa rehefa vita ny sehatra vao manantona daholo reny misy fotoana ringe le olona ohatra hoe mifanena aminay hoe ohatra hoe sabotsy zao le fety de manontany hoe ahoana fety io ahoana de zay mamaly hoe
le fety ake efa vita efa vita efa tamin'ny herinandro efa vita tanynaty repety fa nareo sasy amijery zany hoe zay zany raha vao manao repety de efa le concert mihitsy le ataonay de rehefa manao concert zany zay de ohatrany hoe milalao fotsiny sisa fa tsy mieritreritra zany ininona fa le concert zany efa vita efa ela be nisy fotoana koa ny tenako tafaraka tamin'ny Majakatra mbola QGL lesany ve le ria 67 eo amin'inona moa izy io Efa tsisy tsony. Efa tsy tao tsony, tsy tao tsony QG. Efa taona maromaro ihany aloha izay satria mba nisy fanasana ny fanaovantsika dia hoe aty amin'ny QG amin'ny Majakatra ny fitadiavana an'izany toeran'izany koa aria 67 ery amin'ny anatary. Eny, mahafinaritra ny fiarahana amin'ireto aho anao izay mbola tsy tafaraka tamin'ny moa fa dia hoe amin'ny alalan'ny fahita lavitra salamizaona onjapeo no hahafantaranao an'izany hoe Majakatra rehefa mba misy fotoana anankiray ahafahanao miona na miresaka amin'izany mpanakanto izany dia tena tsotra. Tsotra be ohatra antsika fa tsy araka le eritreretina hoe rikenina somary matavitavy misolomaso dia ohatrany hoe masika sy miavina fa tena tsotra dia tsotra ity bandy ity reto bandy rehetrarehetreto andao ary inona indray ny hirantsika manaraka ao kenina raha azo atao dia atao sanganasanareo Majakatra angamba
Zany hoe folo minitra eo sisa no fotoana nanantsika dia ifarana ny fanomezana avy amin'ny dadabe Noely ho antsika mianakavy. Resaka mbola tsy netiko teto amin'ny backstage mihitsy izy ity, saingy zavatra fahitako amin'ny artista. Mahazo katra ve mba hatratra n'ity indraindray? Misy mpanakantona dia efa matianina na tsy matianina mandisy foana izy matetika eny ambony sehatra eny. Izy io tsy hoe ny mpitendry ihany ny mandiso a, fa mety ny lida sy ny mpihira ihany koa indraindray mandiso. Mba tratra an'izany ihany koa ve nareo amin'ny maso katro? Olombelona ny tena ka tsy maintsy hoe misy foana zany e. Tsisy zavatra hoe parfait zany e amin'ny mozika zany. Sarotra be iza ny artista samy tena zany, zay artista samy tena zany dia tenenao na fo. Marina tokoa izy zany. Fa saingy zao tsy hitan'izay tsy nanao kosa aloha ilay izy. Raha olona tena mahalala mozika dia izay vao mahalala an'izay. Ampijery tsy te halala an'izany rojo a, fa tena lasa foana zao, lasa foana zao. Fa ry zalahy mifampijery kely eny ambony sehatra iny hoe ohatrany tsy tafiditra ny alahy zany ma. Ohatraohatra izay zany le karazana fahadisoana kely araka ny tenenikenina. Ka io mantsy sur scène eny indraindray misy improvisation tapoka ohatra satria miakatra le mandeha le filinina. Dia izay le ilaivana an'le mifampijery foana. Complicité ozy izy le namako ray atao rina koa to. Christmas rapitso. Inona ny hevitra zany hoe Christmas zany ohatra ho an'ny tarika na ho an'ny tsirairay? Akoatrany hoe natiran'le Jesosy zakely a, inona mba tena hevitra zany hoe fifamelana ve sa fifanampiana sa ho anao mahita Christmas kely sika tsy fety tena tsy kely ty fety zay de tena marina e. Dia izao dia aleo tonga dia mifamela na tonga dia mifamono mihitsy rehefa tsy mety. Dia fitaina amin'ity taona ity mihitsy n'ilay izy zany a, dia taona ho avy iny efa mba hafa amin'izay. Mba mitra zavatra vaovao amin'izay tsika. Efa folo minitra ozy izy navala to sisy angamba mihira roa telo angamba ny sisy zany dia mba tadidinareo ve ry zalahy? Asa raha afaka mampiara-peo ihany nareo. Tamin'izay mbola zazakely a, nareo tamin'ny mbola zazakely a nihiran'izany mon beau sapin sy petit papa noël. Fa atao aminarivo maso quatre ohatra hoe petit papa noël la ikenina, mba atao hoe ty zany maso quatre mba hakalaza ny Christmas eto amin'ny backstage. Matsiro zany. Mety miaraka amin'ny blouse en cuir be mpanoel. Miaraka amin'ny saitiaka. Ono ary zalahy,
inona zany zao mba fanirinao? Nareo moa zany mazokatra mbola miantso tena rery hatramin'izao sa efa manana producteur? Miantso tena. Hatramin'izao? Mba inona ny angatahanareo amin'ny Dada Benoely amin'io taona 70 amby roa arivo? Sono complet aloha zany. Zay aloha, zay aloha ny important voalohany indrindra. Satria mbola mavelo tena raha ohatra hoe hananany izay zavatra izay. Studio anay malio tena sady miaraka amin'ny sono complet. Ianao ve zany Dada Benoely? Mbola mpihina anankiraiky any, aloha mba sprinteur iray afahatsika. Ah, ok. Sprinteur iray. Misy dikany daholo zany rehetrarehetra zany a, matoa zay neto a, zareo moa araka ny resaka ny fanaovana melohan'ny fandaharana dia mba manana izay etaety izay raha misy nareo zany reny tranom-pikarakara na trampamokatra ireny dia aza misalasala makandrareo fafonina ihany koa izy hiara-hiasa aminareo a. Eo ihany koa izay malala tanana rojo afaka anampy an'izany tarika mahazokatra izany satria tsy moramora ny ikarakarana fa 25 taona. Tsy moramora mihitsy fa raha misy malala tanana izany dia tia ny ilay ara-tarbia. Tsy misy an'izay ka. Misy fanontaniana somary efa banalina angamba ity fanontaniana ity fa apetraka eo amin'ny kenina ihany ilay izy a. Kenina moa izany izao nitako somary hoe tena lava ny volony eto. Misy hoe permanent ihany ve atao indraindray sa hoe. Tena efa ela be mihitsy ny nanao permanent. Tena efa ela. Izay mampatonga an'ilay voloko. Tsisy entretien intsony zany ilay izy taorianan'ilay nataoko permanente dia lasa simba ny faran'ny ry dia zao avao manomboka amin'ny traité kely anazy indray. Ilay izy aloha amin'izao hitako hoe ahoana volana soyeux be mahafinaritra be na mijery anazy ary hita hoe efa voakarakara maro simba kely ihany ny ry aloha. Efa tsy maninona fa efa tsara be kosa. Zavatra tsikaritro rojo a zay fanontaniana rehetrarehetra apetraka amin'ilay ry tonga dia eo ny eo ihany izy dia mamaly tsy miakamaka ohatrany hoe efa nomanina be zany ty fandarany ity andao pe atsika kely izy amin'ity fanontaninana ndray mandeha ty raha hita hoe tena tonga dia voavaliny eo ny eo ilay izy. Ahoana fa hitany kenina ny mozika amin'izao fotoana izao raha oharina amin'ny roka? Mozika amin'izao fotoana aloha izany ny tena marina mandeha be mihitsy ny tropical eo ihany moa izany ny fatena. Ny zala mpanao urbanreto izany, urbanreto izany ny tena mandeha be amin'izao aloha. Io kaikinao io misy? Tsy mametsiny a fa miteny fotsiny a hoe mahafinaritra mozika ne tsisy ratsy. Fa ny roka moa zany iny misy point anankiray zay foana hoe eto ny roka atreto foana ny roka zany a depakely an'iny ny roka zay dia verina midiny eo amin'iny ihany. Zany hoe misy stationnaire izy eo ihany izy eo na izy miakatra fa tsy limite a eo ihany izy ny eto amintsika zany fa ny any ivelany ny fanohitra amin'izay indray. Oui. Ny any ivelany ny roka aty amin'ny farany ambony fa musique word aty ambany aty. Andao asiana mozika mamaraparantsika ny fandarana kenina aloha na iza anatsany inona indray ny hira hoentinareo. Hold on little girl, show me what he's done to you. Stand up little girl, a broken heart can't be that bad when it's blue. It's blue, a friend will please the both of you. So come on baby, come on over, let me be the one to show you. Thank you.
Ty ty tan sa tsy marina tratra ny défaut de point kely tamin'ny gitara zao lahy teo tamin'ny lentifitra solo teo tratra kazy ray eh izay ny ataoko hoe ho an'ny mahalala dia mahafantatra an'ilay izy, ho an'ny tsy mahalala aloha tonga dia hoe ao zany fa zany teninareo farany ary zalahy dia ihany koa anatin'ireo hira roa farany tarika Masokatra izahay aloha dia manara roatra eto hoe misaotra irapo eratsaina na dia tokony hipetrapetraka hakanaina akatoko ny fety sy ny asaramanitra sahala amin'izao dia nanaiky ny tarika Masokatra ivahiny tato anatin'ny fandaharana backstage. Atao amin'ny shady angamba aloha no metsika fitenenina miloha. Salon zandry indrindra namara anazy. Zany ve? Alefaso ny zandry aloha e. Alefaso dia alohany zoky be ny amara anazy ery. Tsisy kozo betsaka tenenina moa zany fa mirary krismas sambatra ao antsika rehetra. Zay angamba ny azo. Izay lah zao ny anao farany taona ary tsy maintsy ao an-trano ao miaraka amin'ny vady aman-janaka. Ya. Efa manambady aman-janaka? Ya, efa manakoko kely any zareo ao an-trano. Eny ary. Fatika kely atao amin'ny mpibaka zany tsy maninona. Dia samotratra ny rapisy daholo e. Dia misaotra ny. Mifarany taona koa etsy andaniny. Sy dia samotratra ny farany taona dia misaotra anareo nandray anay teto. Tsy kozy bobaka fa le teny le teo e. Hoe. Ndao efa mono. Allô. Allô, mifamela eloka foana zany. Zay ratsy tamin'ity 2017 ny fanaovana ity dia. Aloha io tapoka any fa mba fiainana vaovao ndray no iainana amin'ny taona iny. Tsy hoe ifamono akory fa ifamelona fa zay zany hoe aloha mba mifamela eloko tsika. Ankenina? Ya, efa voateny teo daholo zany a fa tsotra be hoe tianainareo a, tiako nareo dia mirary fety sambatra antsika rehetrarehetra dia samy faly daholy. Samy faly. Zay fotsiny ny shady. Mirary fety sambatra rangaha ho an'ny rehetrarehetra. Dia samy tratra ny farany daholo ny tsirairay dia ho ela velona ny roka malagasy. Dia ho ela velona koa ny malagasy rehetrarehetra. Hira roa farany a, le voalohany zany a cadeau ho an'ny Noël 2016. Ny hira faharoa rojo a. Dia cadeau ho an'ny voalohany taona 2017 avy amin'ny Masokatra. Misaotra mpiara-miasa rehetra, misy telo lahy izy ery amin'ny regie ery amin'ny fahita lavitra ary a. Eo i Jany, eo i Rakoto, dia eo ihany koa Ranto, dia misy Amfaly, misy Pakasary, Dina, dia eo ihany koa Iaingo, mpiara-miasa ara-teknika rehetra isaorana avokoa. Niony. Ao amin'ny lafiny feo, marina tokoa izany. Amin'ny manaraka indray ny fotoanantsika atao anatiny ny fandarana backstage, raha sitrapon'Andriamanitra veloma daholo tompoko. Tapakiana
ianao tsy teny nefa ty fa vaotra ny vavanao niny nasarotra zany iainanao irery naleonao ny e ianao tsy njery misaotra an'Andriamanitra aho fa notolorany ho ay la tiny fanaiky io izy tompony fitiavana no mbola angatana fanahy masina andrakotra ty fiainanay fananiony maro aza tsy faty ny afompity satria ilairay zay mitay azy any mitsodrano azy treany ny voa
tsisy fetrany ho tianao mandraky zay ny herignino ankinako fa olombelona ihany aho tsy atohitra ny fakampanay fananiony maro aza tsy faty ny afompity satria lay ray za mitay azy any no mitsodrano ara Backstage, c'est Edmond Panakant et ton Sky1 Radio FM 87 800. Isaac Nsabout am Siv Majane.